Homba antsika mianakavy anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Mivavaka isika, misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'ity alarobia 23 jona 2021 ity dia manomeza anay indray ny mofon'aina izay tenin'Andriamanitra aina ho an'izay mahazo azy tondra fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Amin'ny anaranao Jeso. Amen. Ny bokin'ny Ohabolana toko faha-23 andininy faha-26 ka hatramin'ny faha-35 no anjara mofon'aina ho antsika amin'ity andro alarobia 23 jona 2021 ity. Mivaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jeso. Ohabolana toko faha-23 andininy faha-26 ka hatramin'ny faha-35. Anaka, atoroy ahy ny fonao, aoka ny masonao ho faly mijery ny lalako, fa ny vehivavy jejo dia ady lalina, ary ny vahiny janga lavaka hety, eny manotrika toy ny jiolahy ireny, ary mahamaro ny olona mpivady. An'iza ny indrisy, an'iza ny endre, an'iza ny fifandirana, an'iza ny fitolokoana, an'iza ny ratra tsy ahoatsahoana, an'iza ny maso mivoara mena, an'iza ny mikikitra amin'ny divay, eny amin'izay mandeha hanandrana divay voaharoharo zavatra, aza mijery divay noho ny hamenany sy ny fanonganohaniny eo anaty gilasy ary ny fikoriany mahafinaritra, fa amin'ny farany dia hanaikitra toy ny bibilava izy ary hanindrona toy ny menarana, koa ny masonao dia hijery vehivavy jejo ary ny fonao hieritreri-dratsy, eny ho sahala amin'izay mandry eo amin'ny ranomasina ianao sady ho tahaka izay mandry eo amin'ny tendrony andrin-tsambo. Nokapohiny ianao, hoy ianao, fa tsy reko narary ahy, nadalasiny aho fa tsy tsaroako aho. Oviana ange aho no hifoha mba hitadavako azy nay? Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Miavaka tsara ity bokin'ny Ohabolana ity ry havana fa tonga zava-doza ny olona izay tsy mijery ny lalàn'Andriamanitra ary tsy manolotra ny fony ho an'Andriamanitra. Satria lasa mibahana ao anatiny ny fanirian-dratsy, tanteraka ao aminy ny fanaovana zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Koa mba azonao miala amin'izany dia manafatrafatra ny bokin'ny Ohabolana eto aho dia nolokeny manao hoe, Anaka atolory ahy ny fonao. Mila atolotra an'Andriamanitra isan'andro isan'andro ny foko sy ny fonao. Mora andairan'ny zavatra tsy mety sy ny fampianarana hafahafa, indrindra ny faharatsiana ny foko sy ny fonao. Kristy rahateo moa efa nandatsaka ny rany mba hampampadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ka ilay fo madio sy masina izay ananana noho ny amin'ny ran'i Kristy dia mora voapetipetin'izao faharatsiana misy ety amin'ity izao tontolo izao ity raha tsy mibanjina ny lalàn'Andriamanitra ny masoko sy ny masonao ary mandinika sy mandeha araka ny lalàn'Andriamanitra. Koa amin'ity andro anio ity àry, alao hery, atoloran'ny Tompo ny fonao. Ary aoka hitoetra be dia be ao am-ponao ny Tenin'Andriamanitra, izay efa nilin-tongotra sy fanazavana ny lalana. Isika dia efa mamaky ny Tenin'Andriamanitra, dia izao foana no tenenintsika hoe, Manamasina anay amin'ny fahamarinana, fa ny Teninao no fahamarinana. Dia izany tokoa anie ny hameno ny foko sy hameno ny fonao aho, atoloran'i Jesoa ny fonao aho, tsy amin'ity andro anio ity ihany, fa amin'ny androm-piainanao rehetra. Anaka atolory an'ny Tompo ny fonao. Amen. Misaotra anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izany. Aza avela hiekehika foana izay. Voaka hibanjina ny teninao izay fahamarinana sy fiainana ho anay satria ny teninao dia manamasina anay amin'ny fahamarinana sady ny teninao koa no teny fiainana ho an'ny olona rehetra sy ho an'ny olona manontolo. Aza avela hiekehika ny masonay Tompo ô. Voaka hibanjina anao Jesoa Kristy ilay teny tonga nofo ary aoka hanolo-tena ho anao mandrakariva izay satria ianao Jesoa no mahay manadio amin'ny fo ary sambatra ny madio am-po fa izy nahita an'Andriamanitra sy hampandeha ny fiainanay ao amin'ny lalana ankasitrahanao. Dia izany tokoa anie ny fiainanay ambara-piavinao eny an'i Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra. Aoka ianao hahatantehaka ny tenin'ny Apostoly Paoly aminay hoe, Tehirizo madio ny tenanareo. Dia ho marina aminay izany ka sahanay indray ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, hohamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka namelànay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Ary Andriamanitry ny. Fiadanana anie hahamasina anareo samy ho tanteraka, koa arovany avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanan-tsiny amin'ny fiavian'i Jeso Kristy Tompontsika. Matoky izay miantso anareo sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.